Miarahaba antsika mianakavy any an-tokantrano, miarahaba antsika koa maneran-tany satria efa maro be ianareo no manaraka ny fandaharana. Manao antso avo aho eto, misy zavatra mampalahelo niseho tamin'ireo asa nataonay sy notanterahanay teny anivon'ireny faritra tena sahirana ireny. Inona ny zava-misy rey olona? Marary ny zanaky ny Malagasy. Tratran'ity rano maloto, indrindra fa nisy an'izay orana kely nandalo teto Antananarivo izay. Miakatra ny rano ary ilay rano, rano maloto, dia mahazo an'ilay zaza dia mandoa sy mivalana ny ankizy. Miatraika aman'aina tompoko a, ny loto miakatra any an-tokantrano, miatraika amin'ny ain'ny zaza, eny fa na ny olon-dehibe ary. Nanao asa izahay nanalana ireny rano ireny. Ankehitriny a, nanomboka omaly dia tojo olana izahay satria nahazo sakatsakana teo anivon'ireo mpitantana sasantsasany. Eto aho dia manao antso avo. Aza afangaro politika re rey olona ny ain'olona. Andao avelao izahay hiasa. Maro be ny toerana azonareo hiasana ihany koa. Nahoana no hidiana ny asa aty nefa avy eo le izy tsy atao akory. Maro ny toerana hoa. Raha tao Andranomanalina izay ny niasa na tany Toamadinika. Maro be ny toerana eto Antananarivo. Sahirana ny olona ary manerana an'i Madagasikara sahirana amin'ity rano ity. Miditra any an-tokantrano ary miteraka aretina ary mety mahafaty zaza tompoko. Mba saino ihany fa Malagasy samy Malagasy isika. Avelao ny olona handio ny tanànany. Izahay dia manampy fotsiny ihany an'ireo olona maniry handio ny tanànany. Tsy fanomezana ny ataonay fa fanampiana an'ireo olona ireo. Avelao re tompoko izahay hanampy azy fa mafy ny mahazo ny Malagasy. Mafy izany marary zanaka. Mafy izany marary nefa tsy manana akory ny ho enti-manana hitsaboana tena. Avelao hadio ny tanànantsika fa antsika mianakavy anie fahadiovana e. Ny asa hoa maro be. Mandraisa ianareo. Maro be ny toerana tototry ny rano amin'izao avy orana izao ary tsy ho ela dia ho avy indray ny fahavaratra. Mahalala tsara isika fa atsy ho atsy dia efa mety hisy sahady ny fotoana hahatongavan'ny cyclone ny rivodoza. Nahoana re no hifaninana amin'ny ratsy isika e? Andao hifaninana amin'ny tsara. Andao hanao izay tsara vitantsika ho an'ny taranakitsika. Misaotra tompoko.